ampifaliarevana malalana zaontsika miony indray amin'ity sabotsy faranyty volana aogostra ity resantsika zany mofinaina loha hevitra sy manao hoe mifampahery mpino azontsika mitahiry aminatsika koa ka hoetsika miaina amin'ny ampiainatsika rehetra ho aminareo zy olona voantso malaon'Andriamanitra ray sy voatahiran'i Jesosy Kristy ampitombona ho anareo ny famindram-po sy ny fiadanana ary ny fitiavana. Amen. Sabotsy 30 aogostra 2022 ivanjinantsika aloha hevitra hoe mifampahery mpino. Andeha riavana itera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Miobian'Andriamanitra herintsika manaova fifaliana ho an'Andriamanitra Jakoba asandrato nisiraka velezo ny amponga tapaka ary tendreo no lokanga mahafinaritra mba mivaliana. Tsofo ny anjomara amin'ny volana eny amin'ny feny volana dia amin'izay andro firavoravontsika. Fahalalana ho an'Israely zany ary fitsipy-Andriamanitra Jakoba no tendreny ho vavolombelona eo amin'ny Josefy zany raha nandeha namely ny tany Egypta izy. Nandray teny tsy fantatra aho, nampiala ny sorony tamin'ny entana aho, nitsahatra tsy nitondra sobiky ny tanany. Amen.
andeha hivavaka isika. Andriamanitro mifanahy masina ianao. Mankalaza sy midera ary mame voninahitra narinao masina izay. Tompo, mahatsiaro teny izay fampalota, ko mandohariko treanao. Miaiko ny fahatsoanay, mamindraha foanay ary mamelany erika. Vonoiny io tanay. Fanahy masina, midira, manjaka ty anatinay amin'ny fianona ny teninao mitondra famonjena. Ka nahafisanay iavozanay amin'ny finoana ianao. Indrindra, andraisanay fampahirezana aminao ary aizanay mifampahery koa. Satria mpanomponao izay. Aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay. Amen. Ny ofinainao antsika amin'ny tiany ity ry havana malala dia hitanao amin'ny epistely nosoratan'i Paoly ny Romanina. Romanina 9 ka ny 9:20 ka hatramin'ny 17. Mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Ary toy izany koa, ny fanahy no mamonjy ny fahalementsika, fa tsy fantatsika izay vavaka tokony ataontsika. Fa ny fanahy no mifona amin'ny fitarainana tsy azo tononona. Ary izay mandinika ny fo no mahalala izay hevitry ny fanahy, satria araka an'Andriamanitra ny fifonany ho an'ny olona masina. Ary fantatsika fa ny zavatra rehetra dia miara-miasa asoa izay tia an'Andriamanitra, dia izay voantso araka ny fikasany rahateo. Satria izay fantany rahateo no notendreny koa hitovy endrika amin'izany, mbola matoa amin'ny rahalahy maro izy. Ary izay notendreny iny no antsony koa, ary izay nantsony no amarininy koa, ary izay no amarininy no nomeny voninahitra koa. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ray havana malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'ny Jesosy Kristy, ary mba ho amin'ny isam-baravarana mihaino izao tenin'Andriamanitra izao izany. Nofinainao antsika ny ry havana nakandranitsika teo, Romanina 9:5-17, dia ampahany amin'izay soratan'i Paoly ho an'ny kristianina tao Roma. Ny tonga amin'ny fanahy masina mba amin'ny fanantenana ho an'ny mpino, hiatrehana ny fiainana amin'ny maha-kristianina, ary ho fandresena ny fahoriana sy ny fisetroana. Fanahy masina mivavaka ho an'ny mpino, izany ry havana ny tsapa eto ny amin'izay ambaran'i Paoly. Fanahy masina mivavaka ho an'ny mpino. Mivavaka ho an'ny mpino ny fanahy masina, hita sy reny tompony fisentoana sy fijalian'ny kristianina eto amin'izao tontolo izao. Manana fahalemeny ny mpino, tsy hay na dia ny vavaka tokony atao aza ka miravoravo tanana, tsy hay ny fifonana ilain'ny tompo, mifona amin'ny fitarainana tsy hay tononona, miditra fiaina amin'ny fiainantsika amin'ny fanahy masina. Izy no mahalala ny sitrapon'ny tompo ka araka ny sitrapon'ny fifonany sy ny fangatahany. Izany ry havana. Fanahy masina mampahery ny mpino, izany koa tsapeto. Miasa ho amin'ny mpino ny fanahy masina. Ny zavatra rehetra miseho amin'ny fiainan'ny mpino tian'ny tompo dia izao mahasoa. Tsy tompo ny teny farany fahoriana sy ny fisetroana. Avelan'ny tompo miseho amin'ny fiainantsika ireny, fa tsy natao hampihemotra na hakevy antsika mpino akory. Ambara fa ny mpino dia tia an'i Jesosy Kristy, voantso sy fantany rahateo, ary notendreny hitovy endrika amin'ny zanany. Jesosy Kristy ry havana no lahy matoa antsika, ary isika izany dia piraita-po aminy. Nantsoiny tompo ny mpino, izany koa ry havana, nantsoiny tompo ny mpino. Fa soavan-dehibe ry havana men'Andriamanitra antsika kristianina, notendreny sy nantsony ary no amarininy isika mba hiara-manam-boninahitra amin'ny Jesosy Kristy. Ny 17. Iombonantsika amin'ny Jesosy tompo ny fahoriana, ary isika dia iray tam-po aminy, sady mpiray lova aminy, ary miara-manam-boninahitra sy miara-manjaka aminy. Azo antoka ry havana ny ho avintsika mpino raha maharitra amin'ny fiantsoana isika. Ary saina izany ry havana, ny amin'izay fanekenao tonso mpamonjy, ratsoinao ny tompo amin'izany ianao, fa Jesosy Kristy ny tompo mpamonjy ianao. Mifikira amin'izany, marita amin'izany, fa ahitan'ny fahasoavan'ny tompo ianao izay tsy takatry ny saina, ahitan'ny fiarovan'ny tompo ianao, ahitan'ny herin'ny tompo miasa aminao ianao, mba hiseho ny voninahitra, an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo, misaotra mofinaina nomenao izay milaza ny amin'ny fahatongavan'ny fanahy masina, amin'ny fanantenana ho amin'ny mpino hiatrehana ny fiainana andresena ny fahoriana sy ny fisetroana, ka fanahy masina mivavaka ho amin'ny mpino sy mampahery, na lalàna fa nantsoiny tompo ny mpino. Mivavaka izay amin'ny tompona ny tsara sy mivahoaka an'Andriamanitra hiatrika fampavahana rahampitso. Tompo, manotena ho anao izay, ary manao voazany koa, ka miaraka aminao amin'ny androm-piainanay rehetra, dia teo iny faharoantenanay ho anao amin'ny fiainana famonjena, dia ny teninao Andriamanitra nataonao ho anay. Tompo, tahiny firenenay, iasaony nosinay,
hombaro manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka hositranonareo marary ampirezinareo manamanjo anohanareo marefosikola ihany koa ary aminjehanareo mahantra sy sahirana sy nijovanao ireo any ampikatrany ta io ny asa sy ny fiazakazahana ny fianarana ny fikasana tsara rehetra mivavakay dia ataony anaran'i Jesosy Kristy mpanavitra ilay fantsangana tamaty ary nampianatra anay mivavaka manao hoe zanay eo izay ny an-danitra ao masina anie ny anaranao ho tonga anie ny fanjakanao atao any sitraponao tsy an-tany tahaka ny an-danitra eo ny anio izy anina sahaza ao anay ary mamela ny erikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafanay amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra marak'izay amen. Raha izay finoana riavana nitsotrana tolotra anao aminaran'i Jesosy Kristy ho an'ny havana rehetra iray finoana ny eny fiadanana sy ny fitiavana mba amin'ny fitokiana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy ny fahasoavan'Andriamanitra ny omba izay rehetra tian'i Jesosy Kristy tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety lefy amen. Teo n'Andriamanitra ireny ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina